Idirantsika kosa ny sehatra politika manana andraikitra goavana amin'ny fisin'ny fitantanana ara-dalàna eto amin'ny firenena, ny filohan'ny repoblika Andriamatoa I Rajaonarimampianina raha ny fanazavan'ny filohan'ny antoko FIDEM na ilay antsointsika hoe fiombonan'ny demokraty malagasy. Ankoatra izay, nitondran'ny fanazavana ihany koa ireo resaka mandeha eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Tongavana amin'ny fanjakana tan-dalàna ary isin'ny politika fitantanana ara-dalàna dia fotoana tokony andraisan'ny filoham-pirenena andraikitra izao araka ny fijerin'i Maurice Beranto, filohan'ny antoko fiombonan'ny demokraty malagasy na ny FIDEM. Araka ny hevitra ity mpanao politika ity dia mbola mikasa ny raharaham-pirenena ary ilaina ny fandraisana fepetra miainga avy amin'ny filoham-pirenena. Ny raharaham-pirenena aloha raha ohatra ka tenina amin'ny teny tsy miangatra sahala amin'ny hoe mikatso mikatso azy a dia tokana ihany le filoham-pirenena nampanantena hoe amerina firenena tan-dalàna eto Madagasikara, nefa le firenena tan-dalàna tsy hita tarehy, tsy hita marika, ary io zany dia izy ihany ny tompony a, izy ihany no mavita mampihetsika an'io. Nanao fanambarana izy tamin'ny andro ny fiadidinina dia tsy hitatohiny salamo koa ne nanaovako politika hatramin'izay a, dia ny fitiavana ny finiavana hoe mba ahitan'izany Madagasikara milamina zany e, zany ny antony nanaovana politika. Kanefa moa reny zavany mitranga teto, reny fifidianana zay mitenenina fa saodi tsy tondra zavatra vaovao nefa natao ihany zavatra vaovao dia nahazo filoham-pirenena vaovao tokoa Madagasikara nampanantena zapo, nefa tsy hita ny toina hatramin'izao efa valo volana zay. Ka tsy fantatro ny misakana vato misakana mihitsy tsy fantatro asa ve tsy mbola maro toerana amin'ny fitondrana dia mametraka azy tsara aloha zay vao androso, na hoe tsy mifankatoko zareo ao satria tsy mitovy ny fomba fijery, na hoe ny filoham-pirenena no mbola tsy matoky tena. Zany fantony rehetra zany a mila valiny malaky, mila valiny aingana. Miantso noho izany ny fandraisana andraikitry ny filoham-pirenena manoloana ny raharaham-pirenena ity filohan'ny FIDEM Maurice Beranto ity.